Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha-25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme! Manifestant! Ambony ny tanana! Teboka roa dia midina an-dalana! Lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah. 25 Lamako. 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 Akory aby niaraka. Tena faly aho tonga eto aminareo. Tena faly aho. Tsy ela akory zay nandalo teto aho dia efa eto sady indray. Midika izany fa tena tia anareo izahay ary nareo tia anay. Tsy zay? Dia zao vahoaka maro be zao ny porofo an, fa alakamisy n'Ambohimaha tsy misaraka amin'i Dada. Dada ihany ny anay e! Ry vahoakan'Alakamisy n'Ambohimaha, hanao fanamby aho na hanome antoka anareo dia manome toky anareo fa hoe tanterahantsika ireto zavatra manaraka ireto. Ty ny clé ty, ty stratégie ty, manifesto, avereno. Manifesto. Ny atao hoe manifesto a, fanomezan-toky ho an'ny vahoaka hoe raha vao lany aho dia ty no tanterahantsika. Zao ny fanomezan-tokin'i Dada raha vao vita ny fifidianana ary tsy maintsy handresy tsika fa aza matahotra nareo hoe tsy maintsy mandresy tsika. Aza matahotra, minoa fotsiny ihany. Voalohany a, ao anatin'ity dia hoe ho amboarintsika indray ny lalana. Ho amboarintsika indray ny tsena. Ho amboarintsika daholo ny fotodrafitrasa rehetra. Izany manao lalana izany a, tena kapoakan'i Dada ny ainy izany. Aza matahotra ianao fa amboarintsika izany. Ho averintsika ny fandriampahalemana. Izay no tena zavatra lehibe. Ny fandriampahalemana izany a, tena zava-dehibe ho anareo aty. Satria maro a, ireo olona tsy matory any an-trano intsony. Lasa ny omby indray no mahazo salon. Satria tena loza ny fitsikin-dala. Fa raha vao tonga ao Dada, miaraka amin'ny vava, tsisy intsony izany hoe mampijaly anareo izany. Tsy maintsy amena fitaovana manaraka ny teknolojia sy arifomba tsara ireo mpitandro ny filaminana ireo. Ho ampiana izy hisambotra ny olon-dratsy. Faharoa, tsy maintsy apetraka tsara ny fitsarana tena mitsara marina. Dia ho apetrakitsika ireny ady amin'ny kolikoly ireny. Ary tsy maintsy ataontsika izay. Ary ny tena zava-dehibe lehibe dia izao, ho apetratsika tsara ny hasin'ny fokontany sy ny commune. Dia amin'izay fotoana izay, hita daholo ny olona mpanao ratsy ao an-tanàna na maneraka ny commune. Andriamatoa Filoha, miarahaba anao soloanay tena eto miaraka amin'ny ray aman-dreninay eto Alakamisin'Ambohimaha sy ny vahoaka rehetra izay manatrika eto, indrindra indrindra zahay vahoaka ato anatin'ny lalangina. Soa fa tonga ianao eto amin'ity tanànan'Alakamisin'Ambohimaha ity. Soa fa tonga tompoko. Manaraka an'izay tsy atao lava ny resaka. Araka ny teniny teo, tsy mbola nisy Président-n'ny Repoblika namangivangy teto Alakamisin'Ambohimaha teto. Ary mbola tsy misy koa kandida hatramin'izay. Sahy niditra eto Alakamisin'Ambohimaha eto, tany masina eto. Président Marc Ravalomanana ihany mahasahy manisaka eto. Ka misaotra anao Andriamatoa Filoha amin'izany fahasahianao izany, fiakaranao amin'ity tanàna ity izany. Miala mioraka daholo aloha! Mafimafy! Andriamatoa Filoha, misy lamba ao, misy satroka ao, misy tehina ao, atolotra anao am-panajana, indreto ny ray aman-dreninay, olom-behivety amin'ity tanàna ity, hanolotra an'izany ianao. Manaraka an'izay. Zava-dehibe ny fihaonantsika amin'ny ben'ny tanàna toy izao ka manome toky anareo ary ben'ny tanàna. Ho avy ny fotoana hanomezana indray ny hasin'ny ben'ny tanàna eto Madagasikara. Raha jerena ny sasany amin'izy ireo, tena tsisy maha izy azy intsony ny sasany satria tsy mahazo fanampiana, tsy mahazo fanohanana izy ireo. Efa ho tapitra ihany ny mandat vao nizarazaraina ity moto. Koa inona tsony ny fandehan'ity izy? Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.